Bijouterie Pantso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Misy iporimina doly zay aleandrangà Tanantsirabe Tamaga Majoenga Pampianatra Betraikefa Satrara Dokotera Professeur Magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprim manolotra anao ny LEJT. Mousli Makingeri. Ankafizin'ny mousli eo am-panarahana ny LEJT. B-vitamine Souchkania Natural. Mousli. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre manolotra anao ny LEJT. La vache qui rit manolotra anao ny LEJT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Misy enambe folo septembre taona raiky amby roapolo sy roa arivo faly indray zay tompoko lasy tompoko vavy mitsidika ny tokantranonao zay hitanao ny LEJT eto amin'ny Dromina amin'izao fotoana izao anasany anaraka azy hatramin'ny farany izany ireto no loatem-baovatsika ho any anio. Zazalahy kely folo taona no maty nokapaina lehilahy iray tamin'ny antsy sy famaky valy faty tamin'ny tsy fanekenana bavin'ilay zazalahy kely hiaraka taminy no antony. Naoraka sy nisy natsikafo natao amin'ny Facebook ny raharaha filazana fampitadiavana Andramatoa Andrea Tsimilao Anto Fraisantso no fisolokiana sy fampiasana taratasy-mbola tsy misy antopola. Raharaha efa nilamina voateny rotarejenaly mponina omaly nitry ny filan-kevitry minisitra izy. Tsy nahazo fahafana vonjomaika ireo telo lahy migadra ny Afrika Atsimo noho ny raharaha volamena 7 kilao mahery naondrana tsokosoko. Tsy nasiany fitsarana afrikanina tatsimo resaka koa ny fangatahany fanjakana malagasy amerena azy telo lahy sy ireo volamena eto Madagasikara. Omby 3 alina no tafiditra tao anaty varomaizina nomboka ny taona 9 no mankaty vola 3,20 miliara ariary tokony hiditra amin'ireo mpiompy no very. Mitaky ny fialan'ny taleny départementany cité Ankatso 1 ireo mpianatra avy amin'ny faritra Moromania izay tsy mankasitraka ny fanalana ireo namany sasany tamin'ny trano fonenana mpianatra. Ary farany ao amin'ny sokajy voalohany no misy a Madagasikara raha araka ny fandaharan'ny foibe mpanaramaso sy fisorohana aretina Amerikanina. Foskajy ambany ny tany fisian'ny Covid eto amintsika kazo Amerikanina tsy diany izany. Ampahan'ireo vaovao no tsongaina ho lohateny ireny fa maro dia maro no iarantsika atao anatin'ny LEJT asaina araka izany atombontsika avy hatrany anatin'ny layonina. Vao ny trangam-piarahamonina no anomboantsika ny fiarahana zazalahy kely 10 taona no namony ainy tany Ambanja rehefa nokapakapaina tamin'ny antsy ny vatany ary nokapaina tamin'ny famaky teo amin'ny atony. Tomanana ono ny valy faty ny antony namonoana ilay zazalahy kely. Rehefa tsy nanaiky hiaraka tamin'ilay navandoza ny nabavin'ilay zazalahy kely. Miandrandra ny hitarariny momba ity von'olona ity ny fianakaviana manamanjo. Ny zavanitranga tamin'ny volana May no ny atombohan'ny tantara tao amin'ny Fokontany Ankiny, commune ambanivohitra Mahery Varatra Ambanja. Efa bolana lasa izay no kotin'ilay rangahy ny zanakavaviny Jean-Louis, saingy rehefa tsy nety ilay tovavy dia nokasain'ilay rangahy anaovana herisetra ara-nofo sy ovonony. Nahitana antsy miisa 3 rahateo tany amin'ilay rangahy tamin'io, saingy nisy olana hita tampoka ka avotra ilay tovavy na dia efa lavo ambany sy naratra ny antsy azany ranjony. Antony tomboan'izy meso zaho nileny tsy nety zay nandeha nagnano entraînement izy nitomboko za meso io izy amin'regny izaho kofa tsy natiny igny afindrako amin'ny zandriny ho izy regny antony nagnofindranizy tamin'ny zandro. Nateo azy izay herisetra samihafa izay nahagaga ny fianakaviany niaram-boina fa 2 volana tany am-ponja fotsiny no sazin'ilay rangahy voaroroy. Efa nandrasany tany an-tanàna azy ity iray mpianakaviany ity ary nanaovany fiantsiana. Nandrahona ny amoniny olo amin'ilay ankohonany izy ho valiny nanagadrana azy. Notanterahany ilay rangahy io tenin'io ny 9 septambra ka raha sendra tsy nanam-po fa nilalao bisikleta teo tokotany ny anadahan'ilay vehivavy
no nokapakapaina tamin'ny antsy. Tsy tafatsara nilay zazalahy kely 10 taona rehefa vomafy teo amin'ny tehezany. Tsy vitan'izay nefa fa mbola nororitin'ilay rangahy indray izy ary nokapainy tamin'ny famaky ny atony. Malahelo zaho zanako aroe andivone n'olo araiky fogna baka amin'ny filagna. Avy eo amizay koa zegny zay fa nitory izy taty mbala vitivitendreo koa zay izy bokabaka ho koa tsy olo tsy manana karaha ataonareo io mandeha mitory zay mbaranareo tsy vola mavita fotoriagna io tsy potipotikin'olo farany amizay izy nandeha namono zanako izy koa na dindigny to izy ka olo may vokovokogno raha izy mety mbala tseniky ho maty nilay zanako karazagna hoe izy naboaka mbala ravoravo izy fa za tsy raha magadra zaho izy io ka vangoko ndraiky za fa iboaka fa mety any etranazy navitana raha direct karaha satria izy to tsy nadigny hela izy tsisy soky na voa izy nibokabako tsisy tirasy tsy nakosy nday vaky tsy hitako fe izy nibokabako ndray mizeste aby sa tsy voneko valiako foti tsisy tany nakosy aminandray zaka raiky mate za mahita olo mangatra telefôny avy mizandaro ry na prison na karaha koa mate mbo tefantsovy vakivaky ny hipy lambolambo taezagna vango ceinture nino za tsy mahita be nandray zaka raiky olo nitombolo meso izy izy io izy nabokabaka tarizana nagnano defermentary na makoso raiky tsy hitako tsy voa tetery tsy voa ino kamo iboaka zo maray andemono zay voalaza fa noraisin'ny mpitandro ny filaminana indray ny rara ary niverina any amponjy ilay rangahy voaroroy manany amin'ny sy ny kolokolo nefa ny fianakaviana manamanjo ka mangataka ny tsy tanana amponja ao ambanja ilay rangahy navandoza ary miandrandra ny ahita ny rariny amin'izao raharaha izao. Taoriny fanendrena azy ho talejenalin'ny mponina eo ny ministeran'ny mponina nandritra filan-kevitry ministra Omaly dia nivoaka teny amin'ny tambazotra sosialy Facebook ny raharaha ho an'ny filazana fikarohana teny ivon'ny zandary tany Mahajanga Andramatoa Andretsimilao Ando Fraisantsou nisy nitondra fanazavana nefa fararaha efa nilamina izany. Ankoatrizay dia nandrasana tao amin'ny filan-kevitry ministra Omaly ny fanendrena izay ho talejenalin'ny ACM fanadidina iarana amin'ny Dolphe Rakotiniana. Tamin'ny 20 Mai 2024 no namoahany komandeny zandarmaria pirenena any Mahajanga tamin'ny alalan'ny sampana fikarohana Eloko Bevava any an-toerana anty filazana fampikarohana na avis de recherche Andramatoa Andretsimilao Ando Fraisantsou monina maro vato fokotany abattoir Mahajanga ity no fisolokiana sy fampiasana taratasy-mbola tsy misy antobola na escroquerie et émission chèque sans provision. Tahiry izay natsikafo ny mpiserasera amin'ny Facebook androany. Ora vitsy taorina nendrena azo talejenalin'ny mponina eny ministeran'ny mponina sy ny fahina ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy nandritra ny filan-kevitry ministra ny tanterana Omaly. Ora vitsy taorina izay dia nitondra fanazavana tamin'ny page Facebook-ny i Mahery Lanto Manandafy izay nilaza fa nanontany mivantana ilay talejenaly vaovao. Voalaza fa nanao marché public izy fa iny nisy ny fahatarany fandoavam-bola kanefa tsy maintsy mametraka chèque any amin'ny mpamatsy-entana ka dia lasa taratasy-mbola tsy misy antom-bola ilay izy. Volo ihany nefa izany rehefa mivoaka ny vola ary nitsoahany ilay mpitory ny fitoriny. Raharaha efa nilamina izany tena voaka ampiserasera ity. Fa ankoatra azy dia voatendry ihany koa ny sekretera jeneraly vaovao eny amin'ny ministeran'ny mponina Rakotonina Miarso Patricia sy ny talian'ny fahina ara-tsosialy Rivomanina Tsarahita Gisbert. Maromaro mihitsy ireo fanendrena nisy teny ivon'ny filan-kevitra ministra Omaly toy ny sekretera jeneraly ministeran'ny fizahantany Rakotonirina Yves Maurice. Nandrasana kosa ny fanendrena izay ho talejenalin'ny ACM ilaina ny fisokafa ny lanitry Gasikara nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ho amin'ny fiandohan'ny volana Oktobra ho avy izao izany. Raha tsy ivona dia voarorota amin'ilay raharaha fanondrana volamena tsokosoko milanja 770 kg mahery kely ny talejenalin'ny ACM teo aloha ary ny tanana amponja vonjomaiky. Trangam-piarahamonina hatrany niakatra fitsarana tany Afrika Atsimo ilay raharaha fanondrana tsokosoko volamena milanja 770 kg mahery tamin'ny fiandohan'ny taona. Tsy nahazo fafana vonjomaika ireo telo lahy izay tratra niaraka tamin'izany ary tsy novaliany fitsarana afrikana tatsimo koa ny fangatahany fitondrana malagasy ny ampodiana azy ireo sy ireo volamena tratra eto Madagasikara. Ankoatray dia nivoaka gazety ny raharaha karana valo sisy olomavomboaka iray saky ondrana miaraka amina volamena ho any Dubai Omaly teny vato. Tato baovao eo amin'ny ratsary ny Dolphe Rakotiniana. Tsy nahazo fafana vonjomaika izy telo lahy izay voasambotra ka tanana amponja any Afrika Atsimo no ilay raharaha fanondrana tsokosoko volamena milanja 770 kg mahery kely tamin'ny fiandohany ty taona ity.
tsy nasimy fitsarana valiny koa ny fangatahany fotoanana malagasy ny amerenina ireo olona vororo ireo sy ireo volamena eto Madagasikara. Niankana fitsarana tany Afrika Atsimo indray ty raharaha ty ny herinandro lasa teo. Ankoatray dia navoaka an'ireo gazety mpiseho isan'andro androany ny raharaha momba ireo teratany Indo-Pakistanais valo sisy olo-mavim-bahoaka iray izay tsy afaka nandray ny sidina Ethiopian Airlines omaly. Sidina manokana izay nitondra ny ekipan'ny CFF Andorany fotsy hiatrika ny lomiverina amin'ny Kabe Warriors any Zambie. No ayaina no nitondra volamena antsokosoko saika hivoaka Madagasikara izy ireo. Efa tena mitaromako no tsy nanaiky ny fisavana afara nataony Sandary izy ireo ka voaterina jano manam-pahefana tsy iondrana. Andrasana ny toy ny ty raharaha ity. Nomboka ny taona 2024 mitentina 3.20 miliara ariary ny sandan'ny omby very teto Madagasikara. Omby 3.9 alina no tafiditra tao anatin'ny varomaizina. Tsy lasa nivelany nefa ireo omby ireo hoy ny sekretera-panjakana miadidina Gendarmerie Pirenena fa ireny hita eny an-tsena ireny ihany. Manamafy ny ady amin'ny alatromby sy trafikana lavanila ny Gendarmerie amin'izao fotoana. Tatramo vaoantsika feno ajarianina sy misy Razafinjatovo. Entana tafiditra ao anatin'ny varomaizina ny omby indrindra any amin'ny faritra atsimo. Omby 3.9 alina isa no very nanomboka ny taona 2024 ka hatramin'ny tapataona voalohany amin'ny taona 2025. Mitezana 3.20 miliara ariary ny tombam-bidin'ireo biby very ireo, vola tokony hiditra amin'ny mpiompy tsy mivoaka ny Madagasikara anefa ireo raha ny fanazavan'ny Jeneraly Jules Serge, sekretera-panjakana miadidiny Gendarmerie am-pirenena. Tsy ny Gendarmerie no manome taratasin'omby. Ary ny omby raha tonga eny an-tsena tsy maintsy misy taratasy raha zany miditra foriera. Dia ny olona mpangalatra zany dia niazona taratasy malaky no nataony. Ka raha tsy mitandrina ny olona tompona raitra mpanome taratasy dia mety manome taratasy omby alatra izy. Izay le atao hoe famotsiana omby alatra. Avadika vola ireo omby alatra avy eo, tsy lafo raha tsy misy taratasy ara-dalàna. Io trano io no atao hoe famotsiana omby alatra. Misy ny peretsy kombakomba manome ny taratasin'omby. Nakay zary ireo omby very ireo. Omby tsy azo atao anaty posy a. Reo zany le lanitsika reo. Ho an'izay tsy fady omby. Mba fantatrareo eto Antananarivo firy ny omby lany isan'andro. 400 isan'andro ny lany eto. Tamatavy malany 70, Majunga malany amin'ny 60, Fianarantsoa malany amin'ny 50. Ahitana tranga tahaka izany ankoa eo amin'ny sehatry ny lavanilina hoy ny sekretera-panjakana. Hita ny lesoka araka ny fanazavany. Tompon'antoka amin'ny tsy fahamahana ny olona ny mpiasam-panjakana araka ny nambarany. Any amin'ny sehatra ara-panjakana no misy tsy firindrana. Ny ambaranantsika ny Laune dia vaovao avy any Frantsa lavy ny tafika frantsay ny mpitarika ny vonina silamo tao Grand Sahara ny alina larobia ifo alakamisy teo. Fombiazana lehibe ho an'ny Frantsay izao raha araka nambaran'ny filoha Frantsay Emmanuel Macron. Maty ny mpitarika ny vondrona silama ho Sahara ny aliny alarobia mifono alakamisy. Taroka nabakabaka nataon'ny tafika Barkhane no nahalavo azy. Efa 7 taona izay no nisian'ity tafika Frantsay ity tao Sahel. Ny asan'izy ireo anohitra ny vondrona jihadiste. Nanambara teo amin'ny Twitter ny filoha Frantsay Emmanuel Macron ny amin'ny mahafahombiazana lehibe izao tranga izao. Mpikambana tao amin'ny Front Polisario ary niditra ho isan'ireo mpikambana tao amin'ny Al-Qaïda tao Maghreb Islamika. Ity mpitarika ity no ny avy eo. Nanangana ny vondrona silamo tao Grand Sahara ny tena tamin'ny taona 2024. Ity farany izay niteraka fikorotanana sy orohoroan'ireo sivily sy miaramila tao amin'ny faritra antsoina hoe faritry ny Sistan telo. Io faritra io izay hiaran'ny ady mivaivay ao Sahel no ity vondrona notarihiny ity mpitarika lavy ny Frantsa ity. Izy ihany koa no tompon'antoka tao amin'ny famonoana ireo mpiaro ny zon'olombelona Frantsay misa 4 tamin'ny herintaona. Manomboka etsika dia mbola anaraka hatrany ireo vaovao marobe ao anatin'ny Actu izay nozaraina roa tono mahazatra. Ho an'ny Fianaratsoa tsika amin'ity voalohany ity nanao etsi-pitakiana ireo mpiasa ny Université ny Fianaratsoa noho ny karaman'izy ireo izay nanalana 20 isanjato efa mbolana maromaro izay. Naritra ora iray teo ny etsi-pitakiana. Nisy fiara efa tsy niasa antsony aza no doran'izy ireo nanakanan-dalana. Ho fanairana tompona andraikitra no anton'izany. Nisy ny antso an-tarobia ny fanaovana tamin'ny solitera mpiasa ny Université ny Fianaratsoa ary mitatitra izany amintsika Miaro Sorojiravaka sy Doda Rajarinjato. Nanomboka tamin'ny 12 ratoandro teo ny etsika tany amin'ny Université Nandrainjato Fianaratsoa ho fitakiana ny karaman'ny mpiasan'ny université izay nanalana 20 isanjato efa ambolana maromaro izay. Tapabolana teo nefa
Efa nampanantenaina izy ireo fa hiverina amin'ny laoniny ilay karama, saingy tsy mbola tanteraka izany hatramin'izao. Antony nahatonga izao etsi-pitakiny izao. Misy an'ilay amin'ny teknisité 20% izy taloha fa nalazainy zareo fampakarina 25 indray. Dia ilay izy efa tapaka efa volana maromaro izay. Tokotokony efa eo amin'ny takan'ny université fa hitainy volana amin'ity mois de septembre ity. Tsy hita verina zareo nefa ny tena io zany tena indehibe ny le karamanay tena latsaka be zany. Créo dia efa nisy conseil des ministres efa iroa laribia izay tamin'ny le cour des comptes dia mbola tsy tafaverina. Mitaraina ny mpiasan'ny Universitén'ny Fianarantsoa satria nesorina ny ampahefatry ny karaman'izy ireo nefa ny vidim-piainana miakatra. Any ka nanapa-kevitra ireo mpanao fihetsiketsehana fa hanaitra ny tompon'andraikitra any an-toerana amin'ny alalan'ny fandoroana ilay fiara efa simba mba hanakanana ny lalana mihazo any Masobe. Izay tsisy miaina. Efa mitaraina dia tsisy miaina mihitsy dia efa hasorenan'ny mpiasa zany ilay izy. Ohatrany tsy miaina anay ilay mpitondra fanjakana nefa efa maromaro ilay mpiasa ny voaroaka amin'ny tano, ny zanaky mpiasa tsy mandeha any am-pianarana noho ny vokatrizay falatsahan'ny karama izay satria any amin'ny banky lasa mahazo pénalité any amin'ny banky izay dia tsy betabe zany tsy misisitraka an'ilay karama intsony. Lasa mivoaka moa ilay compten'ilay olona any amin'ny banky sisy vola raisiny. Mahery ny 500 ny mpiasan'ny Universitén'ny Fianarantsoa nanabangana ny karamany. Ny farana tamin'ny mitatao vovonana teo ny etsi-pitakina androany, saingy milaza ny vonina anohy izany izy ireo mandrapifaly ny fitakiny. Avy amin'ny Fianarantsoa dia hoetsy Ankatso indray tsika vaovaon'ny fampianarana ambony hatrany mitaky ny alan'ny lehibe ny départementa eny Ankatso voalohany ny fiangambana mpianatra Amoromania. Tsy ankasitrana izy ireo ny fanalana ny namany tamin'ny tranon'ny mpianatra nandritra ny 9 volana misy ampolony eo no tsy manan-kelofana vokatra izay. Na izany aza nampianatso dinika amin'ny fiangambana mpianatra Amoromania ny tompon'andraikitry ny Croix mba hikaroha mba olana ka andrasana ny akon'izay sy ny mety ho toy ny raharaha. Teny Ankatso voalohany nanangona vaovao imiaro Sorojravaka sy Doda Rajarinjato. Nakaton'ny fikambanan'ny mpianatra avy any Amoromania ny braon'ny lehiben'ny départementa tetỳ Ankatso 1 ho fanoheran'ireto tanora ireto ny nanesorana ny namany tao amin'ny trano fonenan'ny mpianatra eny Ankatso 1 sy Ambohipo. Ampolony eo vokatra izay ny mpianatra avy any Amoromania lasa tsy manan-kelofana ka voatery mipetraka amin'ny havana sy ny namany. Ny sasany aza tsy afaka nanohy fianarana intsony noho ny tsy fananana fianakaviana mampiatrano raha ny fitarainana voaray. Io trano Ambohipo io zany rehefa nesoriny teo ilay mpianatra anaiky nametrahany iona hafa. Rehefa nangataka ngay fagnesorana niona teo dia miteny mihitsy chef de département io fa hoe mpianatra koa no napetrany ao. Efa mazava zany ny anay efa nataonay aby ny procédure administrative rehetra. Fangatahanay ara-taratasy fampiresahana ambony latabatra nangatahana ny trano. Mandrakizao tsy nisy. Ka tsotra ny anay efa tsy nivahany zareo ny olana agnay ireo mpianatra Betsileo ireo no hamoaka an'ilay ona tao hametraka an'izay mpianatra anay sahirana tsy manana trano amin'io porta io. Manodidina ny 400 ny mpianatra avy any Amoromania mandrato fahalalana amin'ny Universitén'Antananarivo. Ny 520 isanjaton'izay ihany nefa no mahazo trano eny amin'ny sitén'ny mpianatra raha ny fitaraina ny solotenan'izy ireo. Milaza ho leo ny narirarira nandritra ny 9 volana ny fikambanan'ny mpianatra Amoromania ka mitaky ny fametra-pialany ny tompon'andraikitra. Omaly zahay tonga tao amin'ny braony dikia ifampiresaka. Teny moa zany dia hoe zay atao naisany ataovy zay atao naisany zay atao naisany ihany fa za tsy analanio ankizy io zany no teny dikia tao aminay. Nangataka ngay hoe tsisy vahaolana ve zany lizy. Tsisy vahaolana tena hoe pertina mivoaka zany lizy fa dia hoe velena indray laisany amin'ny herinandro. Ohatra izay nefa nanao vanadena nandritra ny 9 volana fa rehefa tsy mahavaolana ny Croix rehefa tsy mahavaolana ny dikia esory dia solo olona mampatsieky anay ny tranonay avereno aminay. Mariana fa efa nisy fifampiresahana niarahan'ny fikambanan'ny mpianatra tamin'ny tompon'andraikitry ny DQ sy ny Croix ka ny fanarahana tamin'izany fa akatona aloha ilay trano mandrapisiany vahaolana saingy sy voahatsy izany satria nosokafany indray ny trano ary nisy mpianatra avy amin'ny faritra hafa napetraka tao. Fitsipika
mahakasika ny fidiran'ny trano amin'ny mpianatra anankiray zany a dia misy misy fipetrany zany dia iny a aty anivon'ny dicus ny service sicu tsirairay any mahafantatra an'iny zany a manahoana ny situation mahakasika ny trano anankiray en situation régulière ve le olona ao anatiny sa tsy fa raha ohatra izy tsy en situation régulière dia misy procédure tsy maintsy arahana amin'ny fanesorana ny olona ao anatin'ny trano ka matoa misy tafiditra ao anatin'ny trano zany a dia misy procédure tsy maintsy narahana atao anatin'izay zavatra zay fa la izy moa zany a ny amin'ny vanim-potoana izay fampiresantsika satria efa nisy fandimbiasana tamin'ny fitondram-panjakana zay ny fandimby dia nisy karazana faveur nomenan'ny filohan'ny mpianatra avy any amin'ny région zany hoe izy rehefa mifanaraka any ambadika any ry zareo dia anjaran'ny croix no miregulariser zay mpianatra tafiditra ao anatin'ilay trano. Fantatra fa nampiantso dinika amin'ny fikambanan'ny mpianatra Moronmania ny tompona andraikitry ny croix ka andrasana hoe anahoana ny akon'izay sy ny mety toy ny raharaha. Ivadika pejim-baovao hafa isika ny olom-pirenena malagasy ny tokony ampandraisany fanjakana anjara be kokoa amin'ny fanaraha-maso ny fandrosoana lovain-jafy manomboka izao. Ony avy eo amin'ny fiarahamonim-pirenena androany manana ny tanjona amin'ny fanaraha-maso andaram-pirenena izy ireo toy ny fanaraha-maso ny fanjarian-tsakafo sy fiarovana ny tontolo iainana. Tanjona amin'izany ny anatrarana fandrosoana lovain-jafy sy fampiarana ireo tetikasa 70. Ny fiaraha-maso fanjakana sy ny tsy miankina no tokony atao laharam-pahamenana bebe kokoa amin'ny valo taona manaraka io. Tsoro Renima Nivson sy misy Razafinjatovo mitonontsika ny Tsiprian'izay. Manana vinany avy ao amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fandrosoan'ny fampianarana. Tokony ho maimam-poana ny fampianarana ao aorian'ny 3 sy 5 taona manaraka hoy ny fanazavana. Tanjona amin'izany ny anaran'ny zaza malagasy farafakely mandritra ny 7 taona ary tokony ho maimam-poana izany ho an'ny daholobe. Ankoatra izay, ny fananganan'ny fanjakana indostria isam-paritra dia miteraka asa ho an'ireo olom-pirenena tsirairay. Mba hirisoana makany amin'ny fandrosoana ara-toekarena, ny fananany tsirairay asa no mampandroso ny fari-piainan'ny sambatan'olona. Kefatra voalohany foanana ny fantrahana, foanana ny anoanana, atao mandroso tsara ny fahasalaman'ny vahoaka ary atao mandroso ihany koa ny fampianarana ny rano fisotro madio ohatra n'ilay tanjona anankidimy voalohany izay mandraika koa raha miaraka sosialy. Fa misy ihany koa ireo tanjona izay any amin'ny fampandrosoana ara-ekonomika ohatrany dia isan'izany ny fampananana asa ao anatin'izay ny fiarovana ny tontolo iainana, ao anatin'izay ny resaka jono sy ny zavatra avy amin'ny ranomasina, ao anatin'izay ihany koa zany fametrahana an'ireo industrialisation isan-karazany. Ny fametrahana fitantanana mangarahara sy fitondrana tsara tatana ary fiadiana amin'ny kolokolo eto amin'ny firenena no andrasan'ny avy ao amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'izao. Ny fampiarahana ireo eto amin'ny firenena dia afaka mamaly ireo filana ara-tsosialy izay mikorosofahana tao aorian'ny valanaretina Covid-19 iny. Ankilany, ny fanaparam-pahefana sy fandraisana anjara an'ireo olom-boafidy sy olom-pirenena fotony amin'ireo asa izay atao dia miteraka fandrosoana goavana raha fanazavana. Ny rarina zany dia hoe hisy amin'izay ny fisokafana sy ny fampiresahana matotra eo amin'ny mpiatseritra tsirairay avy. Na ny fiarahamonim-pirenena io na ny fitondram-panjakana na ny sehatra tsy miankina ka ho ampian'ireo mpiara-miombonantoka ahafahana tena mandroso aingana ao anatin'ny 3 taona sy ny 7 taona manaraka mba ahafahantsika tsy mirate na hoe mba ho tratratsika indray ny apahany betsaka amin'io tanjony fandrosoana lovain-jafy io amin'ny taona 34 satria fanamby lehibe iarahana le izy. Ny firindran'ny toe-karena, sosialy ary fampianarana dia mifampiankina tanteraka ho any amin'ny fampandrosoan'ny firenena iray. Irariana ny fifandraisan'ireo mpisehatra tsy miankina sy fanjakana amin'ny 7 taona manaraka io hanatrarana ny fandrosoana lovain-jafy eto Madagasikara. Vito amin'ny fiadiana tanàna Antananarivo kosa miroso hatrany ny fanatsarana ny komina Antananarivo renivohitra manangana tsena lehibe eo Anosy sy eny amin'ny Komma nisy eo amin'izao fotoana izao. Vinavinaina ho vita amin'ny faran'ny taona izany. Tato-baovao ny Aina Rasolo Armanana sy misy Razafinjatovo. Manatsara ny komina Antananarivo renivohitra no tanjony be ny tanàna. Fanaovana tsenana lakamisy eo Anosy, trano rihana 4 no atsangana, ny eo amin'ny Komma kosa rihana tokana. Ny 3 isanjato ny asa no efa vita amin'izao fotoana izao. Amin'ity faran'ny taona ity no vinavinaina ho vita ny asa rehetra.
tokony efa hisitraka ny tsena ny mpivarotra araka ny nambarany tompona andraikitra amin'ny volana desambra. Mialohan'izay efa natao ny fanadiovana ny tanàna indrindra ireo tatatra. Miezaka manadio ny loto rehetra ataon'ny mponina ny komina Antananarivo renivohitra araka ny tompona andraikitra. Efa mizara ny asa ho an'ny fanadiovana izy ireo amin'izao fotoana izao. Reny lakan-drano reny zany no atao hoe canal secondaire, fa misy koa ny canal tertiaire izay any anatin'ny tanàna any. Dia misy koa ny canal primaire izay ataon'ny apipa. Ny tanjona amin'ireny moa zany dia hoe manala an'ireny fako anatin'ny tatatra reny. Rehefa madio izy io zany dia ho faritana amin'izay isaky ny fokotany hoe atraizaka anjaran'ny fokotany iza. Dia anjaran'ny zareo amin'izay ny manadio. Raha sanatry tsy vitany dia efa mametraka amin'izay ny atao hoe code municipal d'hygiène, ilay fampifehezana ataon'ny commune mahakasika an'ireny fananana imbonana ireny ho an'ireo izay mandika lalàna na ny manarotany na ny tsy mahavita amin'ny fanadiovana ara-dalàna dia isy ny fanazazina amin'izay. Ny tanjona amin'izany hoy ny tompona andraikitra dia ny tsy hahatondraka ny rano intsony eto Antananarivo renivohitra. Mbola maro ireo fotodrafitrasa tsy zarizary na ihany koa tsy mijoro araka ny tokony izy eto Madagasikara. Betsaka amin'izy ireny no mbola tsy ao anatin'ny tetiandro ny fanamboarana tompona andraikitra akory. Izany indrindra no nahatonga ireo tsara sitrapo irotsaka an-tsehatra amin'ny fananganana fotodrafitrasa mamaly ny filan'ny mponina indrindra ireo any amin'ny faritra ambanivohitra. Rina Fanirisoa sy Dolphe Rakotiniana. Tantsorika ho fanampiana ny mpiarabelona, izany no iandreketan'ny fikambanana tsy miankina iray. Mifantoka amin'ny fananganana fotodrafitrasa ahafahan'ny mpiarabelona miaina amin'ny fiainana tsara kokoa. Mivelatra ho an'ireo toerana izay verina fa lavitra andrina na tsy mba misy manolotra fanampiana izy ireo raha ny fanazavana. Nosinganina manokana kosa ireo filana fototra ilain'ny fiarahamonina toy ny sekoly sy ny toeram-pitsaboana. Tsy maintsy mangataka dossier zay dia évaluenay arakaraka ny besoin prioritaire ave tena misy bénéficiaire ave tena tsy misy nizaniza mi-intervenir ave misy entité locale ave afaka manampy anay miasa eo amin'ny toerana io hoe misy association ave sa misy ONG dia jerena koa faisabilité an'le izy fa ny éducation zany ny fahabeazana ny levier anisan'ny important indrindra nampiana société mila développement société mila mitsangana dia zay ny éducation santé reny pilier anankiroa ana société mila se développer dia reny vidinay zany satria koa misy ny besoin primaire indrindra. Mivelatra eo amin'ny sehatra maro ihany koa ny fikambanana amin'ny alalan'ny fiara-miasa eo aminy sy ny ministera mifanindran-dalana amin'ny fanatsarana ataony. Miankina amin'ny filan'ny olona sy ny zava-misy eo aminy kosa no ahafahana mirotsaka an-tsehatra amin'izay asa indreketan'izay raha ny fanazavana. Taoriny dokam-barotra ireny dia taferina eto amin'ny logité indraitsika ny tapany fahatelo no arahanao manomboka eto iray amin'ireo firena azon'ny teratany amerikanina tsy diana i Madagasikara hoy avy amin'ny fobe mpanaramaso sy fisorohana aretina amerikanina na CDC. Ao amin'ny sokajy voalohany no misy a Madagasikara ambany tahantrangana Covid-19. Fipetratakina nefa ny fahavitam-baksiny ara-dalàna. Anatin'ny fanomanana ny fanokafana ny lanitry Madagasikara ny fanjakana manantena ny sokafa ny sehatra ny fizahantany ho an'izay vita vaksiny irery ihany ny sehatra tsy miankana. Tato-baovao feno ajarianina sy misy ara-zafinjatova. Atao amin'ny sokajy voalohany ambanin'ny tany nitrangana coronavirus no misy any Madagasikara miaraka amin'ireo firenena afrikanina maromaro toa ny Burkina Faso, Cameroun sy Nosy Comores. Azon'ireo teratany amerikanina monina ao États-Unis ka nahavita vaksiny ny mivoaka ny firenena ka miazo an'i Madagasikara anao fizahantany. Any amin'ny sokajy faefatra no misy ireo firenena matanjaka toy France, Angleterre, ao ihany koa no misy any Nosy Maurice sy Seychelles. Mbola tsy afaka mandray mpizahantany anefa i Madagasikara noho ny fikatonany sisy tany. Araka ny fampitam-baovao anefa mimankomana amin'ny fanokafana izany ireo ministera tompona andraikitra miaraka amin'ny mpiara-miombonantoka eo amin'ny sehatra tsy miankina. Mangataka ny fahafahana mampinditra mpizahantany eto Madagasikara vita vaksiny ara-dalàna ohatra ny fikambanam-ben'ny orinasa. Manantena ny andrany ampahefan'ny mpizahantany tokony tonga teto Madagasikara nandritran'ny taona amin'ny sisam-bolany 2024 izy ireo. Tany Paris tokoa nanambaran'ny filoham-pirenena ny mety hisokafan'ny lanitry Madagasikara amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny volana Oktobra izao. Miankina amin'ny fivoaran'ny toetra rahan'ny-pirenena nefa ny fanatanterahana io fanampahan-kevitra io. Vaovao manodidina ny valanaretina Covid hatrany isan'ireo lohalisitra mandray anjara mivantana amin'ny ady amin'ny fiparitana valanaretina Covid ny zandarmaria pirenena.
manoloana izany no meny fikambana resam-pirenena ho an'ny fifindramonina fanohanana ara-tserasera ny gendarmerie tantsoroka namafisana ny fahalemana mandritra ny krizy ara-pahasalamana no tanjona tamin'izany ny aretina tokony ho atahorana fa tsy ny zandary hoy ny sekretera-panjakana miadidina gendarmerie raha ny fanazavana. Gendarme manao ny andraikiny fa ny olombelona koa maniasia iandro gendarme avy anao vao anao kasiposy izy ary ny tena atahorana le gendarme saly aretina mety misy gendarme tsy manantanteraka maha olombelona azy mety misy koa raha mety hoe tsy manaraka amin'ny fitsitrika averiko foana le hoe raha misy olona adala ao ambotsintonona anankitelo tsy afaka itenany hoe adaladolona ny tonona ambotsintonona ary reto système de Nations Unies reto raha ohatra ka tsy navita asa ny gendarmerie anontany moa izy afaka manontany azy anao tsy andeha andany vola izy anao anio ho any ivelany isika amin'ny vaovao manoloan'ny manodidina ny coronavirus hatrany tsy maintsy mampiasa ny passe sanitaire avokoa ny mponina any Pays-Bas anomboka ny 12 septambra ho avy io anomboka amin'ireo olona 13 taona no miakatra no voakasika io fepetra io raha ny fanambarana nataon'ny prime ministre tany an-toerana fantatra mantsy fa fitaovana iray ahafana miady amin'ny covid ho an'ny vahoaka any an-toerana ny fampiasana io passe sanitaire io ny passe sanitaire izay karatra fanamarinana navitana vaksiny fanefitry ny covid na koa fitiliana PCR tao anatin'ny 27 ora farany isan'ny voakasika ireo olona hiditra ny trano fisotroana ny trano fisakafoana ary ny fijerena festival no voakasika izany mbola miatra trano kosa ny fanaovana aro vavaorona ho an'ireo olona mifamezivezy sy mandeha anatin'ny seranam-piaramanidina sy ny tramoay ary ny zotan-dalamby sy ny fitateram-bahoaka. Ny ankamaroan'ny firenena ao Eropa dia namarana fepetraram-pahasalamana avokoa nanomboka ny volana Jolay lasa teo. Taorian'izay nilaza ihany koa ny prime ministre tao Pays-Bas omaly fa ho faranana ny fepetraram-pahasalamana ny an-toerana manomboka ny 12 septambra ho avy izao. Noho ny fahitana fa mihena tsikelikely ny tany olona mitondra tsimikaretina COVID-19 ao amin'ity firenena ity amin'izao. Fa leo manambara ankehitriny fa afaka tamin'ny fanajana ny elanelana ray metatra sy famerana ho 10 ireo olona mivezivezy eny anivon'ny fiarahamonina eto Pays-Bas amin'izao. Tsy anterany koa mbola ampiarana ifanajana io elanelana ara-pahasalamana io manomboka ny 12 septambra ho avy izao hoy Mark Rutte. Midika izany fa afaka miverina amin'ny fiainana andavanandro avokoa ireo mponina ny Pays-Bas fa tsy mihena antery intsony noho ny fepetraram-pahasalamana. Mampiseho karatra passe sanitaire ny fidirana trano fisakafoana, fijerena hetsika ara-panatanjahantena, ny fijerena festival. Ireo olona 13 taona no mihoatra no voakasika io fepetra ity. Raha tsy ahivona, mbola maimampona avokoa ny fanaovam-bakisy sy fitiliana COVID-19 any an-toerana. Etsy andaniny, mbola mipetraka trano ny tsy maintsy anaovana aro vavaorona ho an'ireo olona indrindra ireo mifamezivezy sy mandeha amin'ny seranam-piaramanidina, ny tramway, ny zotran-dalamby ary fitateram-bahoaka. Ny ankamaroan'ny firenena ao Eropa izao dia efa mampiasa io passe sanitaire io avokoa, isan'izany Frantsa. Vaovao ara-pahasalamana hatrany fampihenana ny aretina sy fahafatesany zaza amam-behivavy no antondiany fandaran'asa Access eto Madagasikara izay vatsian'ny vahoaka Amerikanina vola amin'ny alalan'ny USAID. Ahatrarana izany atao izay tonga ny tolotra ara-pahasalamana misy ho arakalitao. Mbola manana roa taona sy tapany asany eto Madagasikara ny Access manohana izany ministera ny fahasalam-bahoaka. Feno Ajarianina sy Doda Rajarinjato. Ny vahoaka Amerikana no tompon'ny fandaran'asa Access mikendry ny fahaleovantena ara-pahasalamana nanomboka ny taona 2024 ny asa ho an'ny fanatsaran'ny kalitaon'ny tolotra ara-pahasalamana ny fandaran'asa tanterahin'ny USAID. Faritra 14 no ahitana azy ireo, misy distrika 17 no safidiany ireo toeran'ireo noho ny fahatsapan'ny faharefon'ny zaza amam-behivavy. Ny antom-pisian'ny fandaran'asa Access dia mahampihena ny aretina mahazo ny zaza sy ny vehivavy ary mba hampihena ihany koa ny fahafatesan'ny zaza sy ny vehivavy. Manao izay isin'ny tolotra ara-pahasalamana ara-kalitao any amin'ny fiarahamonina, any amin'ny tobim-pahasalamana sy any amin'ny hopitaly ny fandaran'asa Access. Dia manao izay isin'ny izay ahafahan'ny système de santé ny filazantsika azy amin'ny teny teknika hiasa ara-dalàna tsara
mba ahafahana manome an'ireo tolotra ara-pahasalamana ireo. Ary farany ao anatin'izay dia mba hisin'ny fivampietsika sy fivana ara-piarahamonina ahafahantsika mandroso amin'izany tanjona izany. Tsinjovina ny fitohizan'ny tolotra aorian'ny fahataperan'ny tetikasa amin'ny taona 2024. Misy ny fametrahana soldana sy asa ho raisy ny fanjakana aorian'izay. Tao anatin'ny roa taona mahery ny asana nisy fiovana ny fisitrahan'ny tolotra ara-pahasalamana tahaka ireto manaraka ireto. Misy 17 millions ny isan'ny olombelona izay voakasika ity tetikasa ity. Raha tamin'ny nanomboka ny tetikasa dia eo amin'ny iray hety sy mahery eo ny zaza vita fitiliana tamin'ny tazomoka. Fa ankehitriny tsika zany afaka nitiry mba ahafahantsika manafitra ny ain'ireny zaza ireny ray tapitrisa mahery no afaka nisitraka ireny dépistage ny paludisme ireny tany amin'ny toerana lavitra misy azy satria marena fa ny ankamaroan'ny fampiasany accès dia toerana lavitra daholo. Ireo ampitan'ny distrika ny tobim-pahasalamana sokajy voalohany sy faharoa ary ny mpanentana ara-pahasalamana no mahasotoana manokana avy amin'ny fandarana asa access vatsian'ny vahoaka amerikanina vola amin'ny alalan'ny USAID. Ary fanadihadiana dokavarotra no amaranantsika ny fiarahana omaly sy androany ny fanadihana-mpanjakana atrehan'ireo mpisehatra eo amin'ny asa tanana ho an'ny fanjairana. Mpiadina misa 700 ao anatina ivitoeram-pampianarana misa 12 eto Madagasikara no natanteraka izany ho an'ny ekova manokana. Ampitraikefa hiatrehana fanadinana mpiadina raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra androany. Fampiofanana matianina rahateo no efa nomena azy ireo nandritra ny fotoam-pianarana. Fanadihadiana. Toeram-pampianarana zaitra sy zoviana amin'ny marintsony ny ekova. Fotoam-panadinana azahoana ny mari-pahaizana ara-panjakana izao azy ireo. Somary sarotra ny lazahadina avy any amin'ny ministera kanefa ampitraikefa ny mpianatra eo anivon'ny sekoly raha ny fanazavana. Tombony maro no azo avy amin'ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana rehefa manaraka lalam-piofanana tahaka izao. Somary sarosarotra ny fanadinana tamin'ity indray mitoraka ity. Tsy hay moa na ohatran'ny hoe niova ihany koa moa ny minisitra dia manana an'izay tena hoe fomba hitondrany azy fa tena sarotra kanefa tsara. Na izany na tsy izany tsy matahotra ny ekovany amin'izany fanadinana sarotra izany satria tena efa nampiofana izay ary tena nanome farany tsara indrindra izay ary tena nataona iandro maso mihitsy ny mpianatra satria olona mahavita ny fianarana mahafeny ny resaka lamaody no afaka miatrika fanadinana fa tsy afaka midikiditra fotsiny eo zany zay hoe te hanao an'ilay fanadinana fa misy ambara tonga tokony ny ainan'ny mpianatra ahafahany miatrika n'ity fanadinam-panjakana ity dia hiteto moa zany hoe anahoana ny résultat fa zahay aloha tsy natahotra. Fomba fiatrehana ny fanadinam-panjakana aloha dia voalohany hoe manana mari-pahaizana ianao mifanaraka amin'ny zavatra nianaranao dia moramora ny eo amin'ny idirana misehatra ny asa. Tombony faharoa koa hoe nianatra tamin'ny sekoly ara-dalàna mamoaka ara-dalàna ihany koa. 20 taona nisehatra teo amin'ny fampitanatraikefa amin'ny fanjairana sy famoronana lamaody ny ekova. Efa nihitatra hatramin'ny kiraro sy poketra izany amin'izao. Ho fanohanana ny mpianatra sy ho fanomezana fahafaham-po azy ireo dia nanao tolotra manokana ho an'ny mpianatra mahavita fianarana ao amin'ny indray ny sekoly. Ny mpianatra nanao fanadinana amin'ity zany izay ho avy ny fotoana izarana diplôma dia nizarana masinina ray isan'olona amin'ny fotoana izarana ny diplôman'izy ireo zany mahazo masinina ray isan'olona ny mpianatra. Zavatra tamin'ity taona ity zany vao nataonay tamin'ny herintaona hoe ho zaraina masinina no manao inscription fa novaina indray ilay izy rehefa tapitry ny tolotra iny dia amin'ny fizarana diplôma indray tonga dia sady mandray masinina zareo. Ny dikan'izay fanomezana izay dia ny hoe te hanohana ny mpianatra izay amin'ny fomba hita maso fanohanana azy fanomezana risque an'zareo zany hoe tena hitombona tsara hoe nahazo fitaovana ahafahana miasa ihany koa na dia atao hoe kelikely ihany ara dia anjara briketiny ekova zay hanohanana ny mpianatra izay fanomezana masinina izay. Sehatra asa mbola malalaka ny zaitra ho an'i Madagasikara fa nararaotra izany indrindra tamin'ny vanim-potoana ny fihiboana. Tombony lehibe amin'ny asa tanana tahaka itony ny fampitomboana talenta eo am-panatanterahana ny asa. Tsara hatrany anefa ny manaraka fiofanana avy amin'ny sekoly ara-panjakana raha te hanamafy efa kokoa sy hanamora ny fitadiavana asa hoy ny tompon'andraikitra. Ary ny farany tena farany dia fampahafantarana antsika ny mety toetr'ny andro ho andro rampitso ao anaty meteo.
raha ny voavinavina dia saika ho maloko avokoa ny toetrandro anerina Madagasikara na dia hita hiakatra kely aza maripanina ho an'ny faritany Antsiranana zao dia nididina ny 20 degré celsius maripanina ambany indrindra tonga 30 izany amin'ny faritra Diana ny Sava 20 ifandiminy raona sy masoandro amin'ireo faritra roa ao anatin'ny faritany Antsiranana ireo. Ho an'ny faritany Mahajanga ifandiminy raona sy masoandro amin'ny faritra Boeny sy Melaky andrahoana kosa ny tontolo andro amin'ny faritra Sofia sy Betsiboka. Ho an'ny faritany Tomasina ifandiminy raona sy masoandro amin'ireo faritra telo Alaotra Mangoro sy Analanjorofo ary Atsinanana tonga 20 degré celsius maripana ambany indrindra voavinavina ho an'ireo faritra telo ireo. Ho an'ny eto amin'ny faritany Antananarivo dia ifandiminy raona sy masoandro faritra Analamanga, Vakinankaratra, Itasy ary Bonglava andidina ny 20 degré celsius maripana ambany indrindra any Vakinankaratra raha toka 30 izany ambony indrindra any Bonglava. Faritany Fianarantsoa ifandiminy raona sy masoandro faritra Vatovavy Atsimo Atsinanana ary Iorombe andrahoana kosa ny faritra Moromani sy Matsiatra Ambony 30 degré celsius maripana ambany indrindra any Moromani 10 izany ho amin'ny Matsiatra Ambony. Ary farany faritany Toliary ifandiminy raona sy masoandro amin'ireo faritra efatra dia Iandroy, Anosy, Atsimo Andrefana ary Menabe 12 degré celsius maripana ambany indrindra voavinavina ho any Androy raha toka tafakatra 5 sy 4 degré celsius izany ho an'ny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana any ambony indrindra. Tapitreto amin'ny fiarahantsika ho any Androany tompoko lasy tompoko vavy ankasitrana naranao izany hatramin'ny farany sy fameizantsika fotoana indray ato anatin'ny logité raha ampitso anomboka amin'ny fito sasany takariva. Veloma ary tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Paperline, le choix de votre succès. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanolotra teo ny Le JT. La vache qui rit nanolotra teo ny Le JT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampanatra Bitraikeva, Chatara, Tukutera, professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim manolotra ny Le JT. Mousli, Makingeri. Ankafizin'ny mousli eo am-panarahana ny Le JT. B-vitamine, otrikaina natural. Mousli!